Era pentru clasii tu cumva, fi manasati că n-ar cândva voa, că am făcut niște toamnii TV Plus mai degrabă. Mi-era vani Eliza Hermanenko, mi-era manu că am cândva voa, izau alezu. Era vana vrea marazaf, mi-era vasi când tu că am mai arăcan este tapa că toamnii TV Plus mai degrabă, manasiano, apangazan arăcan zani e ce mi fara. Îl va vânt sugând la unii tii, unii tii, vălați un focan, vă panatii la PUPC, unii tot până arivă în vot, așa cei simțan. Ni mara în atiu, vă numara, ni fa tira în atun not, ni sul sen, ni transcripțion, ni sisco, antana în arivu, ați imgean. Ni el arbi, tel omropul lui August, tel omropul surăiv, nu isu că ran fofana, mă metre ca ne-a tot dat arătați fi la țacov din, ne ni prag de ran, țara na av, muba, ni la pan renan. Arăcani dit panza cana nu la nina, ne-a trebuit la chef de guvernament, am învățat în fi 50 ani, ne-a fluat ni republic, e tu Madagascar. Tapan faroa o natinii lua din bovau, ma natantira ca ni fac ca închevci am ni pium piane bumbe, am ni amirena na injaina, ci ni fanjana na inanumbi, a nivela ni miniseră ni fium pin, ni sultena ni urna sa voca sa ni fanjana na mira ca liro, funjo baoka itinzaram pa ifana ani futini am nizau. Tant din 12, ankehitriny ireo zava-manana aina tsy fahita raha tsy eto Madagasikara. Maro ireo olom-pirenena tsy mahalala ny mazava-dehibe azy ireo eo amin'ny tontolo iainana sy ny toekarena. Eo amin'ny lafin'ny fampianarana no anokafantsika ny fampahalalam-baovao amin'ity hariva ity. Anisan'ireo faripiadidiam-pampianarana tsy mbola namoaka ny valim-panadinana BEPC ny sisiko Antananarivo renivohitra sy ny sisiko Antananarivo atsimondrano. Marina teo vo namarana ny fampidirana anaty solosaina na ny antsoina transcription ny sisiko Antananarivo atsimondrano. Tsy maintsy mbola manatanteraka fanadiovana izy ireo mialohany amoana ny lisitra ireo afampanadinana. Ministeran'ny fanabeazam-pirenena no mankato ny valim-pifidianana farany vao avoaka izany. Rahabitsy maraina noho izany no andrasana ivoaka ny valim-panadinana BEPC ho an'ny sisiko Antananarivo atsimondrano. Omaly kosa no nivoaka ny valim-panadinana ho an'ny avaradrano manana tapahafahana 250 isanjato. Mamitina dia vola somega raha ny avotsona no nitrandraka ny adiny mbaovao. Efa nivoaka ny faran'ny herinandro ny valim-panadinana BEPC ho an'ireo sisiko manodidina ny Antananarivo. Anisan'izany ny an'ny sisiko Ambohidratrimo izay nahitana fihenany ny tapahafahana 850 isanjato. 250 isanjato kosa no tany fahafahana ho an'ny Antananarivo avaradrano izay namoaka ny valim-panadinana omaly. Raha ho an'ny sisiko Antananarivo atsimondrano kosa indray dia mbola ao anatin'ireo dingana rehetra ahafahana mamoaka ny lisitr'ireo afa-panadinana ny sisiko amin'izao. Raha mpitsy no andrasana ny valim-panadinana. Efa amin'ny roso amin'ny dingana fara moa zany zao ny fikirakirana amin'ny BEPC eto amin'ny sisiko atsimondrano zany hoe eo amin'ny transcription na famindranany noty mikiadina ao anatin'ny solosaina. Dia vita izay mieritreretinao vita androany atoandro dia midiny izay amin'ny miditra amin'ny fanadiovana zany netoyazina izay a dia afaka ora fitsarina izay dia mandefa validation a nivon'ny ministera fohibe dia hotomatomanana hoe any amin'ny rapitso na somahany ngamba farafantara ny tokony voaka ny vokam-panadinana. Tsy ny rotorotoana ny fitsarana ny fanadinana raha ny fanazavana trany isoroana izay mety endrika fahadisoana na dia izany aza. Disy fiatraikany tamin'ny fanatanterana ireo asa ny fisiny fahatapahanjiro. Misy tantara kiraiky raha mihoatra amin'ny isan-taona tamin'ity ny antony moa dia nezahana no ajaina mihitsy ilay efatr'andro ny isaky ny matiera zany anaovana ny correction dia efatr'andro ihany koa ny atao hoe fikarana ny taratasy a mba tsy asa koropaka na sanatriana hoe mba soana tsara amin'ny tokony hanaovana azy ny asa dia izay no antony somarina taratara kely raha hoe tara angamba ilazantsika azy fa raha ny tena marina mbola ao anatin'ny fotoana araka ny texte zany ny asa amin'izao fotoana izao. Mitovitovy ny tamin'ny taon-dasa ny faripahaizan'ireo mpiadina araka ny fanampanazavana trany. Raha ho amin'ny taon-dasa 350 isanjato ny tany fahafahana BEPC ho an'ny sisiko Antananarivo atsimondrano.
Ny Alarobia 20 Aogositra 20 Sorarivo no hisokatra ny fahafahana mametraka ny antota taratasy filatsaha kovidina eo anivo ny plakidrarano fitsarana avo. Momba ny lalana lampanorena anaraka ny didim-panjakana. Lolanina nandritra ny filakevitry ny governemanta momba ny sata amin'ny fehan'ny fifidianana ny filohan'ny repoblika eto Madagasikara. Bileta tokana no ampiasaina amin'ny fividianana filoham-pirenena ny sabotsy 6 septambra 2020 farafatarana no amaritra sy amoaka ny lisitra tena izy sy ofisialin'ny kandida ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Nolaniny filankevitry ny governemanta ary fa ferana ho 200 tapitrisa ariary ny sarampandraisana anjara ny kandida tsirairay amin'ny fanontana ny bileta tokana ampiasaina amin'ny fividianana. Tsy maintsy mandoa fandraisana anjara amin'ny fanontana ny bileta tokana ka averina amin'ny kandida io sarany io raha mahazo 100% ny vato manankery izy amin'ny vokam-pifidianana ofisialy ny fiodinana voalohany araka ny vokatra avokiny ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana fanadidiana. La rafitry fitiavana donisy ivrasata. Taorin'ny fanambaran'ny Premier Ministra Tsai Christian ny daty pifidianana omaly teny mahazo arivo dia navoaka ny fiadidiana eo anivon'ny primatiora antsipiriny ireo didim-panjakana nolaniana nandritry ny filankevitry ny governemanta momba ny sata amin'ny fehin'ny fifidianana filohan'ny repoblika eto Madagasikara androany. Misy 5 izy ireo ny didim-panjakana manainga ny mpifidy anatanteraka ny adidin'ny fidy amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ny didim-panjakana mamaritra ny endrika sy ny toetoetry ny karatry ny mpifidy. Ny didim-panjakana mikasika ny fomba fikarakarana ny fifidianana. Ny didim-panjakana mamaritra ny sarampandraisana anjara ny kandida amin'ny fifidianana filoham-pirenena amin'ny vola lanian'ny fanjakana amin'ny fikarakarana ny fifidianana sy mamaritra ny fomba famerenana izany amin'ny kandida. Ary ny didim-panjakana mamaritra ny endrika hitovizan'ireo antota taratasy takiana amin'ny kandida ilatsaka ho fidiana ho filoham-pirenena. Toy izao ry andinindininy momba izany. Andro tsy fiasana nefa andraisan-karama ny daty ny 6 novembra 2020 sy ny 20 desambra 2020 raha misy ny fiodinana faharoa amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ny Alarobia 20 aogositra amin'ny 6 ora maraina hatramin'ny Alarobia 9 septambra 2020 amin'ny 9 ora hariva no hisokatra ny fahafahana mametraka ny antota taratasy filatsaha kovidina eny anivon'ny mpirakitrarany fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Ny sabotsy 6 septambra 2020 farafatarany no mamaritra sy mamoaka ny lisitra tena izy sy ofisialin'ny kandida milatsaka hovidiana amin'ny fifidianana filoham-pirenena ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana ary mampafantatra avy hatrany ny seni izany lisitra izany miaraka amin'ny sary famantarana na ny spesimena an'ireo kandida tsirairay avy. Ny talata 10 oktobra 2020 amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny Alarobia 8 novembra 2020 amin'ny 20 ora alina kosa no anatontosana ny fampielezan-kevitra amin'ny fiodinana voalohany amin'ny fifidianana filoham-pirenena. Ny talata 5 desambra 2020 amin'ny 9 ora maraina hatramin'ny talata 15 desambra 2020 amin'ny 20 ora alina kosa no ataon'ny fampielezan-kevitra amin'ny fiodinana faharoa raha tsy maintsy izy izany. Bileta tokana no ampiasaina amin'ny fifidianana filoham-pirenena mifanaraka amin'ny laharan'ny kandida araka ny voafatry ny fisarihana no laharan'izy ireo ao anatin'ny bileta tokana izany. Tsy maintsy mandoa fandraisana anjara amin'ny fanontana bileta tokana ny kandida rehetra ilatsaka ho fidiana filoham-pirenena. Nolaniny filankevitry ny governemanta fa ferana ho 200 tapitrisa ariary ny sarampandraisana anjara ny kandida tsirairay amin'ny fanontana ny bileta tokana. Averina amin'ny kandida kosa io sarany io raha mahazo 100% ny vato manan-kery izy amin'ny vokam-pifidianana ofisialy ny fiodinana voalohany araka ny vokatra avoakan'ny fitsarana avo momba ny lalam-panorenana. Manatanteraka ny fankankevitra amin'ny mpiompy any Imbovimbe amin'ny amerenana indray na tsy ny fanondranana enomby any ivelany ny ministeran'ny fiompiana misy olotenan'ny orinasa voankasiky ny fanondranana miaraka amin'ireo vondrom-bahoaka hitsinjaram-pahefana any fotony amin'izao fotoana izao. Misy amin'ireo mpiompy any an-toerana no mitsipaka fikasana amerina indray ny fanondranana omby io vao mainka mpirongatra ny alatr'omby sy ny asan-dahalo any an-toerana ny fametrahana orinasa isahana ny fanondranana enomby ao Ambovimbe hoy ireo mpiompy ireo
Corzea de aici zero ian cu ne alanta minge na niumbi ane tuira na izandi. Vovau na gun ni antara la larsu. Ni foca tam ni filankevci ni ministri ni ernanj la sateu. Ni sin ni facankevci ani ambufumbe mi casca ni amirin na injei. Ni fanunjan na inumbi manca ni velan. Va pete cam ti districaiti ni tuira pam nuna umbi isana izani fanunjan na izani. Antonia na tanteran ni ministeran ni fiumpin. Ni tupina jekci urna sa isana ni fanunjanan. Ar ni vunjumba oka itin zara pa ifana ni entuerna ni fakan kevj. Bisem ni ropiun kia ni entuerna num tsipa ka ni amirin na injei, yu fanunjana na inum biu. Ni tera duza ma aim farcan ruiu, ni tuka fa avalo ma aiu. Fa wangum beu ti vunena hai ai. Iu ti laza ai. Maru ti la vita aim kasi ka wangum beu. Ka miangga vire president buvmati, adzanu wang eu fa, si maka sitakiu za aim piu pian farcan ruiu. Maru tira fau pe iu au. Au mi faha valu. Mi vrum gartaza ni malasu mi kasikiu. Le tena mangarrao tzi andru. Kuangu deni zawa, zeri tete zai. Iza hai rahateo tina harei zau atikasa. Nanu kata mile 6 juye ka anruan zau. Iza ina tawa tukusuko to amvumbeze zavati zau. Si manaki ni hangun rana ni uhena nubizan zahaya. Satia tena luza. Nani fila minang eto ndru izany na anusy na any plateau mahafaly na aiza mihitsy na hurumbera tsy anaiky an'izany mbola nitoy hatramin'ny androany ifakankevitra any ambovombe io anisany ireo firenena folo tsy mbola namadika ho lalàna ny fifanaraha-mapotoa mikasika ny zonony vehivavy Madagasikara na dia efa 20 taona aza tamin'izao fotoana izao nisy n'ity fifanarahana ity Ana mafia n'kio ny CNIDH na ny voamiram-pirenena misana ny zon'olombelona fa anisan'ny sakana tsy afana mampiatra ny fanalanjaza no ny antony ara-pahasalamana ny tsy fisian'ny olalana mikasika ny zon'ny vehivavy io kanefa zava-doza ny fandrarana izany raha ny fahitan'ny CNIDH azy manao antso amin'ny tokony andinihany ny fitondram-panjakana ny famitrahana lalana miompana amin'ny zon'ny vehivavy arak'izany ireo mpisetra samihafa sy ireo fiarahamony mpirenena mamitsina andray mbolola sy omega ranavijaona mitatitra ny fanazavany voamiram-pirenena misana ny zon'olombelona Maro lafy ny fisehoany tsy fanajana ny zon'ny vehivavy eto Madagasikara. Eo amin'ny sehatry ny asa, tsy mbola misitraka karama mitovy amin'ny lehilahy ny vehivavy na dia mitovy aza ny toerana iandreketana. Tsy mora ho an'ireo vehivavy ihany koa ny misitraka fampindramam-bola ohatra, no ny fisiany fepetra takiana amin'izy ireo izay tsy takiana amin'ireo lehilahy akory. Tsapa ihany koa fa mbola mafy ny tsy fananan'ny vehivavy izy io mikasika ny toe-pahasalamana, indrindra momba ny fanalanjaza. No ny antony ara-pahasalamana araka ny antotanisa mantsy 5,700 ireo vehivavy namony aina isan-taona noho ny fanalanjaza antsokosoko vokatry ny tsy fametrahana ny lalàna mikasika izany anisan'ireo zo tokony hananany vehivavy izany izay voarakitry ny lalàna mifehy ny zon'olombelona hoy ny teo anivo ny voamiram-pirenena misana ny zon'olombelona Au cours avec mes récents incestes, au combat de salon, nous avons 12 ADV, tout comme nous avons dit, nous avons eu une interruption thérapeutique de la grossesse. Nous avons eu une interruption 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 de la grossesse. Ho fanomboana ny fanamariana ny 20 taona ny sin'ny fifanarahany Maputo mikasika ny zon'ny vehivavy nanatanteraka famelabelarana sy fifanankalozana mikasika ny votoatin'ity fifanarahana ity ireo misehatra amin'ny ady amin'ny zon'ny vehivavy. Manao antso ny amin'ny tokony andiniha ny fitondram-panjakana ny fametrahana ny lalàna mikasika ny zon'ny vehivavy ihany koa izy ireo. I Madagasikara izay anisan'ireo nanao sinia ny fifanarahany Maputo raha ny fanazavana trany. Tady ndondoza ankehitriny ireo zava-mananaina tsy fahita ratsy eto Madagasikara maro ireo olom-pirenena tsy mahalala mazava-dehibe azy ireo eo amin'ny tontolo iainana sy ny toekarena ilaina araka izany ny fanamafisana ny serasira mahakasika ireo zava-mananany ireo hiarovana azy ireo sady tombontsoa ny firenena fanadidiana hoentsy ny grasia andretsy toerina olany tamingana ireo zava-mananaina tsy fahita ratsy eto Madagasikara noho ny tsy fampiny ny fahalalana ireo olona sasany
ca lasa mamun-munu a zireni. Zava de beto amni firenina ne fizireu, rati laza ni sandani, e omni ara tutulienan, e omni seci ni fizantani, si ni ara tuikaren. Uentna isuruana ni luza mitatau amni rozava mananen, si ana mafisana ni fiaruvana zireu, de uampratine reu carazan zava mananen, ani una ni akantun, si ni fifanresan amni zana kulmbelun. Ni fan mezantanza ni ficaruan, ni fan abeazan, si ni sera-sera ara tutulienan nu avuteo anat nizan. Manaitra ny vahoaka, manaitra ny ankizy amin'ny hoe ratsy mandray andraikitra ianao, misy ambatan'olona zany amin'ny fiarovana ireo karazany zava-manana izay tsy misy afa-tsy eto amintsika, dia izay vao tena ho lany tamingana ny biby sy ny zavatra rehetrarehetra izay mampiavaka amin'ny Madagasikara amin'ny tontolo iainana izany. Natomboka tamin'ny fomba ofisialy tao amin'ny IFM ny alatsinainy ny 7 jolay 2024 ny fampiratiana nampitondraina ny lohateny hoe biodiversité na roy voary izay niarahana tamin'ny ministera ny tontolo iainana sy ny fandrosoana lovain-javy ny masovon'ny France eto Madagasikara ny Institut de la Recherche pour le Développement na ny RD ary hatratra amin'ny 7 jolay 2024. Telo taona ny faharetany tetika asa ary tety tanàna lehibe misy folo eto Madagasikara izahana mamparitaka eny anivon'ny sekoly sy ny tontolo ambanivohitra. Ampatsehivina moa fa ao anatiny izay tontolo ny fikajinany roa voary izay dia efa mipetraka eto Madagasikara ihany koa ny insectarium hivitoeram-pikaroana ara-tsiansa izay iarahana amin'ny oniversité n'Antananarivo sy ny havoanalany di Marikasinina amin'ny fanomezana lanja ny bibikely izay misy amin'izy ireo no tsy misy afa-tsy eto Madagasikara ary tafiditra ao anatin'izay fikajinany roa voary izay. Manasanao agnaraky Richabe. Ny vondrona vaovao farany fil d'info ofisialy andrajoel inoko avokoa ireo teny sy ireo hevitra rehetra navoaka maro ihany koa ireo resaka nahely mambe fotoananareo ny tenako ny alady ho avy izao ny marina tsy mba maty masina ny tanindrazana mpiandry fonja namono mpanasa lamba ny toboka ponja vonjimaika nampidirina vonjimaika ao amin'ny fonjany morombe izeze ilay mpiandry fonja chef de camp pénal izay namonina faty ny mpanasa lambany tao Mangolovolo distrika ny Morombe. Raha ny vaovao azo dia sady mamin'ny toka no mamindrongony ny mpiandry ny fonja io tamin'ny fotoana namonoana ny larisa ilay mpanasa lambany. Marina fa vola valoalina lazay nisy mivady fahadiny tao anaty paosiny tany anaty lamba nalefa ny sasana no antony namonoana ilay ramatoa. Mampametra mpanontaniana ny rehetra ny hoe nahoana ny tsy nandraisana fepetra ny vadiny ity mpandrarano fonja ity izay naka ny larisa tany ampanasan-damba ka nanolotra sihy namela azy ny taroany io lehilahy io. Ny vondra vaovao faran'ny fil d'info ofisialy hoy Andrianjafy RTL roa alina ariary eo foana ny tiroko maksimum tafidina 8,000 ariary ny volana avrily gaga za tonga ny faktura ny volana me fa niakatra 5,500 sy 2,000 ariary be izao tena hoe 5,500 sy 2,000 ariary ny 8,000 ariary teo aloha ny fampiasana tsy miova fa niena aza noho ny delistage tsy andoa anio fa tongava raha manapaka inona no mety antona tonga ny fiakaran'ny vidinjiro tampoka be toy izany. Ny vondrona vaovao farany fil d'info ofisialy tamatavy mampalahelo ilay toetsaina lehilahy 8,000 taona sarabady ka mba nitatitrano mba afaka andriny tokantrano iray no nampiatra anazy loza fa ny zanak'ilay olona vao 10 taona monja indray no naolany. Ny vondrona vaovao farany fil d'info ofisialy 800,000 ny caution raha ilatsaka filoham-pirenena soa ihany fa nampiakarina 800,000 ny caution amin'ny fifitana filoham-pirenena fa maro loatra ireo manao andrakandrana sy tia mino CV ary varotra vato fotsiny raha sanatria misy ny deuxième tour. Ny vondra vaovao farany fil d'info ofisialy raikitra ity ratsy mipolisatra tsy mitsahatra mikotra na miaraka amin'ireo kalazany taranja UFC i Mark Zuckerberg amin'izao fa ny manana mety ho adiny izy Elon Musk atrany no antony. Ny vondrona vaovao farany fil d'info ofisialy dia staff en grève jiro tapaka ny rano tsy mandeha efa miampitangorona ny olona efa tsy rariny intsony. Ny pejin'ny zandarimarim-pirenena
tsy maintsy misy mpamily faharoa ireo fiara mandeha lavitra mihoatra ny 70 km araka ny fampitandremana nataony zandarmaria. Ny vondrona vaovao farany filidan'ny vaovao ofisialy, Iriki Kol no olona transgenre voalohany lany misy tao Pays-Bas. Vehivavy transgenre ny tenany, izany hoe teraka lehilahy izy saingy vaina ho lasa vehivavy. Teraka teo amin'ny tanànan'i Breda ao Pays-Bas moa i Iriki Kol. Ny gazety Aura, mpilaravinahitra enina no antsoiny ny Coach Roro andrafitra ny Paria amin'ny Jeux des Îles. Ny vondrona vaovao farany filidan'ny vaovao ofisialy, i Jerry Pepin Rabibisoa Kosipen Analamanga irery no mpilalao ny ankoay U19 ho antso hiatrika fampivondronana ny ekipam-pirenena malagasy ho fimanana ny lalaon'ny nosy izay ho tanterahana ny 20 aogositra hatramin'ny 3 septambra izao. Ny vondrona vaovao farany filidan'ny vaovao ofisialy tsy tanteraka ny fanakanan-dalana nokasainy andehan'olona natao teny amin'ny laharam-pirenena fahaefatra ny alinan'ny 10 jolay teo, lehilahy iray isan'ireo tsy olamo no matin'ny zandary rehefa raikitra ny fifampitifirana. Ny pejin'ny XEO Donatia Yvette voasambotra ireo lehilahy roa voalaza ho tompon'antoka tamin'ny fanapahana lohan'olona tany ny Soamatasy sy Iosy tamin'ny herinandro lasa teo. Tratra niaraka tamin'ny lohan'olona iray moa izy tamin'izany. Efa ampelatana ny mpitandro ny filaminana ny raharaha ary mbola mitohy ny fanadihadiana. Mandidina ny telo hetsy io ireo ankizy latsaka ndimy taona ny tsy mandeha an-tsekoly eto Madagasikara ny antotanisa navoaka ny fandaharan'asa ny firenena mikambana. UNESCO anisan'izany mahatonga ny antotanisa ho ambony amin'ny tsy fianaran'ny mpianatra, ny fialanandaharana an-tsekoly sy ny famerenana klasy raha ny fanadihadiana nataon'izy ireo. Arapianareo zanak'o lasahirana hiditra an-tsekoly dia miara-miasa ny firenena espagnol sy Madagasikara amin'ny fanokafana sekoly sy miavaka satria miteny anglisy amin'nyteny espagnol ny enti mampianatra amin'izany. Nanamafy ny tsy fahafahan'ny ankizy mandeha an-dakilasy sy ny fisian'ny krizy COVID-19 tamin'ny taona 2020 teo. Araka ny antotanisa navoaka ny UNESCO na ny sampany firenena mikambana misahana ny fanabeazana, ny siansa sy ny kolontsaina, eo anelanelany 5,800 sy 6,500 sy 3,300 nisan'ny ankizy latsaky ny 5 taona tsy mandeha an-tsekoly eto Madagasikara. Fanadihadiana tamin'ny taona 2020 ary navoazina tamin'ny taona 2020. Isany mahatonga ny tsy fidiran'ny ankizy an-tsekoly raha ity fanadihadiana ity hiden'ny fialanan-dalana an-tsekoly sy ny famerenana kilasy. Anampiana ireo ankizy manodidina ny renivohitra dia miara-miasa sy Espagna sy Madagasikara amin'ny famerenana ireo ankizy an-tsekoly ka ankizy misy 50 mianatra etsy Itaosy no vao notolorina ny maripahaizana voalohany ny 10 jolay 2020 teo. Programma mpampianarana iraisam-pirenena anglisy sy espagnol no ianaran'izy ireo ary na amin'ny tsodran'ireo ankizy Hyper Pedro. Oui, izy miray hevitra amin'ny olona rehetra ny teny teo aloha ka dia tia kokoa izao manamafy ny asa atao ireto tanora izay miasa ny sitrapo eto dia avy any Espagne, avy any Italia, avy Monsieur Hassan ny mpanao soa rehetra. Tiako hisaotra amin'izareo satria asa lehibe natao mandeha ity sekolitsika ity. Nampiseho ny fahaizany teny anglisy sy espagnola ireo ankizy omaly. Fandaharana Zakay Arkaro anasana ny faneva Imandry Atsima kapitenin'ny Barian'i Madagasikara teo aloha. Arahanao eto amin'ny TV Plus Madagasikara ny zoma 4 jolay aorian'ny vaovao. Araka ny narahanao teo dia faneva Imandry no vahin'ny fandaharana Zakay Arkaro amin'ny zoma ho avy izao zoma fa 4 ny volana jolay. Fatsiahina anisan'ny mpianatra hiditra mitona fahina ho raisina amin'ny sujet tanjombato antom-pianarana manaraka no ny fotodrafitrasa mbola andalam-panamboarana araka ny vaovao voaray teny antoerana.
Simbola mazaka mpianatra toy ny teo alohana mihoatra ny sujet raha tsy rehefa ho vita tanteraka ny trano fianarana vao amboarina. Tsy afaka mandray mpianatra avy any ivelany ihany koa ny klasy hafa. Ireo efa mpianatra tranainy ihany no raisin'ny sekoly no io mbola tsy fampiany hevitrano fianarana io. Anomboka amin'ny faraparana ity volana jolay ity, ny fisoratana anarana ao amin'ny sujet Tanjombato ao anatin'ny distrika ny Antananarivo Atsimondrano. Teny an-toerana ianatra Kalalarisosy Omega Ranavijaona. Efitrano fianarana folo ihany sisa no afaka ampiasaina amin'ny CEG Tanjombato. Narodana ary soloina trano vaovao mihitsy ny efitrano fianarana efa tranainy ao an-toerana. Efa nanomboka tamin'ny volana desambra 2022 ny asa fanamboarana saingy mbola tsy vita. Miankina amin'ny fahavitan'ny fotodrafitrasa no ahafahan'ny sekoly mampitombo ny isan'ny mpianatra raisiny. Amin'ny fanombohan'ny taom-pianarana manaraka, tsy maintsy ampihena ny isan'ny mpianatra hiditra taona fahaenina ho raisiny ny CEG. Janona ampianatra tranainy aloha zany zay. Ny klasy de sixième vao niditra zany a dia tsy maintsy nahena kely aloha. De tsy afaka mandray mpianatra avy any ivelany aloha zany ny CEG Tanjombato raha tsy hita soritra ny fahavitan'ny sekoly. Hatramin'izay zany zay zao nanana 4 section na sixième. De zao zany zay zao a midina 3 section. Efa hitohy tsy ho ela ny asa fanamboarana andro efitrano misa 250 vaovao ao amin'ny CEG Tanjombato raha nambaran'ny talentsekoly. Anomboka amin'ny faraparana ity volana jolay 2022 ity kosa ny fisoratana anarana ao amin'ity kolejy miankina amin'ny fanjakana eto Tanjombato distrikan'ny Antananarivo Atsimondrano ity. Matoliara kosa indray isika fampahasahiranana ireo vahoaka amin'ny distrika Antoliara faharoa sy Morombe faritra Atsimo andrefana noho ny fahavitan'ny lalam-pirenena fahasivy eo anelanelany anala misampy sy bevoay afa-po tanteraka amin'ny kalitaon'asa nataon'ny orinasa CRBC ny orinasa sinoa ireo vahoaka sy mpitondra fanjakana eny fotsiny vonona tanteraka ny orinasa CRBC na ny China Road and Bridge Corporation amin'ny fiaraha-miasa amin'ny firenena malagasy fa hitondra ny orinasa CRBC hatrany traikefa sy ny fahaizamanaony eo amin'ny sehatry ny asa vaventy. Doboka valiana tanteraka ireo vahoaka ao amin'ny komina ny Soahazo, Santany Meva, Albefandrina, Siankatsakatsa Sud noho ny fahavitany lalana mirefy 5.8 kilometatra avy eo analamisampy ka hatreny bevoay izay ny orinasa CRBC nonsahana ny fanamboarana azy. Voalohany indrindra aloha tena faly raha indragn'olobe ndra zaza zay raha tsy nitana indraiky toy avy aminay eto raha inan'izao la falifaly mivoatsy tanàna toy soa nahitako fahitako azy taloha zao la raha ibaketo andeha toliara la litsaky regny herignandro an-dala fa la raha inan'izao mandeha toliara afaky mitampoly avao bakeo fa avy eto koa. La mahafinaritra soa letaky varotsaina inay ny vitany lala toy soa ma legny lalaka soa koa ny tsena milamina ny fiaigna sinoary eo la tena miasa lahy imale na vitany toy soa ao ka la tena miasa rozy tsy nisy tainkafiagna asa rozy fa la tena milamy e makasitraky mahafinaritra anay miasa miandry no sinoary eto rahay le président Rajoely mandigny anaovanao any lalanay toy fa miandriandry anao hay ato amin'ny fitokoana ny lala manala fahasahiranana ary manova ny fiainan'ny roponina ho amin'ny tsaratsara kokoa ny fahavitan'izao lalana izao izay hita sy tsapa fa vita tsara tokoa. Raha ilidian'ny faharaza bakango tsy nandalo godro zao ndraiky remine fity fitondrany andry Rajoely zay vo mahita godro zao raha eto mponina ny bevoay ka mahafapo aminay avao zany mba hivoatsy koa tanàna ity tiovany fiainana ay zany le olo mpivarotra zany mba fanisy fidiran-drala satria be da be le olo vahiny mandalo eto ohatra zao manahaka lalany manjy eo zao manao transport de ma aminay eto dia mba mijanotra ay zany le olo mividividy sakafo mividividy ino manao credit. Tamin'ny taloha fa mahavoka tsy tena ny hoe tsy nandeha satria tsy patron firy mivily fa tsy ampy fa amin'ny ananiko zao zao miakatsy atoy toliara morombe lalegny fa soa mandeha soa satria tsy mety mahandry an-tragno raha reto fa la hibaka vinilinay la misy mivily koa la bakeo. Na dia teo azany krizy nateraky ny COVID-19 sy ireo rivodoza ny fanesy taty amin'ny faritra dia tsy nitraritra ny nanao ezaka ny orinasa CRBC ka nahavitana izao lalana mirefy 5.8 kilometatra izao. Aty lalana nefo siasa société CRBC koa efa ho vita amin'izao.
ny asa ny voalohany amin'ny atsimo andrefana Madagasikara. Nefa misy siklona sy coronavirus manenikelina asa izahay société CRBC. Fa mbola miezaka mahavita tsara asa sy vita haingana izahay. Le olona eto kofaly tena faly asa vita tsara. Izahay société CRBC mbola miandrandra hoe fialaha miasa bebe koko amin'ny firenena Malagasy. Makisitraka tompoko. Notokana tamin'ny fomba ofisialy ao an-tampon-tanàna ny Manakara ny toeram-pivavahana silamo iray ny herinandro lasa teo. Hipetraka ho fanabeazana ara-panahy ary fitaizana ny tanora mba hatsirona amin'ny zava-mahadomelina isan-karazany misy amin'izao fotoana izao ity toeram-pivavahana silamo Mesjid ao Manakara ity. Hibana amin'ny resaka fampiofanana ary fantoka amin'ny fampandrosoana izay tena isan'ny mampiavaka azy amin'ny moske efa misy ao an-toerana ary ny fanazavana efa betsaka ny asa sosialy entiny fikambana anana APMM anampiana ny mpiarabela ary indrindra ny fiarahany miasa amin'ny fanjakana mpandrosoana ny firenena hoy ny filohan'ny fikambanana Landry rakotiny Irina TV Plus fianarantsoana mitrandraka ny vaovao. Tombony ho an'ny faritra ny orerany toeram-pivavahana mpino silamina ny Masjid ato an-tampon-tanàna ny Manakara ity nitondra fanabeazana sy fitaizana ho an'ireo tanora. Didina toeram-pivavahana silamo izay hipetraka eto mba ho fototry ny hazavana sy fandriam-pahalemana fanabeazana ary fampandrosoana amin'ny ankapobeny. Tena laharam-pahamehana aloha zany a ny fanabeazana satria hitantsika tsara fa be dia be zao ny tanora na tsy tanora aza mivary lava amin'ireny zavatra madomelina maro isan-karazany ireny ka manomboka amin'n'ity toerana ity zany a anaovantsika ny resaka fanabeazana ara-panahy indrindraindrindra ary mamatana amin'ny resaka fampandrosoana amin'ny ankapobeny. Atreto aloha tena mankasitraka erantsena erapo hitantsika tsara zao ny prouve zany a andriamatoa lehibe ny faritra gouverneur ny faritra sy prefet ary zareo avy eo amin'ny population sy ireo maro isan-karazany a tonga nanome hasina ny voninahitra zao a fotoana androany izao ary hitantsika koa moa ireny fety lehibe ho an'ny silamo ireny a nomeny fanjakana foibe andro sy fiasana andrisan-karama. Mampianatra ny fahendrena ary mitondra fampandrosoana indrindra ny fandriam-pahalemana izay hitazaina ny tanora ny alalan'ny toeram-pivavahana silamo ao Manakara hoy ny governoran'ny faritra fitovinany. Ny fikambanana finoana silamo a dia ny fanometanana amin'ny ezaka ataon'ny région atao anatin'ny faritra fitovinany hatramin'izay fa hitantsika fa na vita sekoly na vita tetezana na vita fotodrafitrasa maro zareo eto anatin'ity faritra. Ny herina lasa teo ny tokanana tamin'ny fomba ofisialy ny toeram-pivavahana silamo ao Manakara ity. Mazaka mpivavaka maro ity toeram-pivavahana ity ary maro ireo manam-pahefana tao an-toerana tonga nanotrona n'ity fitokanana ity. Anisany koa ny filan-kevitra minisitra izay notanterahana androany alarobia ary anisan'ny fanomankevitra noraisina tao anatin'izany filan-kevitry ny minisitra izany ny fampiasana ny dingana maika na ny procédure d'urgence amin'ny fanamboarana ireto ampahan-dalana ireto ho an'ny eto Antananarivo renivohitra fionan-dalana Antaninandro Andravoahangy fivavahana ampahan-dalana Beoampandrana Belaira Tsakaviro Akoraotra Rond Point Ambanidi ny fahatelo fionan-dalana Mahazoarivo Ambomiandra Mandroseza Rond Point Lasoura ny faefatra ampahan-dalana Katombahoaka Androndra fionan-dalana Mahazoarivo fionan-dalana Mandroseza Ambomiandra Rond Point Ambanidi ny fahadimy ampahan-dalana zaridaina Tanimena Ankatofotsy Ambatomitsangana tetezana Bioririka Torametisa Antaninandro ny ampahan-dalana Etsianosy Andavamamba Sienam Jovena Apatsika izay efa mampimenimenina ny rehetra ny ampahan-dalana mampitoy ny makro Bioririka ny fohinina Notre Dame ny fionan-dalana io Tanimena ihany koa ny ampahan-dalana eo amin'ny Rond Point Ambanidi Akazotokana Skoro Tunnel Ambanidi ny eo amin'ny Kinela sy ny sampanan-dalana Tsiadana ny eo Akatso Antanimora Mozole Ampasapito eo amin'ny Rocade ny mpahan-dalana Rond Point Rocade Jovena Double Amoronakona Rond Point Ambomanambola sy ny lalam-by Bypass Gastro Ambohijanaka ny ampahan-dalana Etsiakasina sy 7.5 hektara
ary ny ampahan-dalana 67 hectares eo amin'ny arrière 30 etsy 67 Jovena intsika eo atsy amin'ny poste 67 hectares ary etsy amin'ny tetezananjano Manala. Misy koa ny lalam-pirenena voankasika izay fa ireo aloha no mbola voafaky izao izao antsika ndraiky dia anaraka ny tapatapany. Nankalaza ny daty ny 12 jolay andro maneran-tany ho an'ny mponina ny taty amin'ny faritra Itasy no marena tao amin'ny kommuna Alatsinainkely distrika ny Merina Rivo. Ankoatra ny fanentanana samihafa dia nisongadina ny fanolorana kojakoja ilaina andavanandro avy amin'ny fitondram-panjakana ho an'ireo olona marefo zoky olona sy manana fahasembanana. Mitotaly 13% izy ireo no nisitraka izay. Misy ny paikady ataony ny fitondram-panjakana, ny misy ny mamaha olana any hoe manampy any eo a, tony zany zao fanampiana eo ao, misy ny ao anatiny fotoana fohy a, misy ny fotoana lava. Nentanina manokana moa ny momba ny miralenta tamin'ity fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny mponina ity. Fanalalana ny fahefana ho amin'ny fitovinjoa eo amin'ny lasin'ny vavy. Enoina ny hevitry ny vehivavy sy ny ankizy vavy mba hanjakan'ny fahalalana maneran-tany. Ny vehivavy a izay tokony hirotsaka bebe kokoa androsoan'ny ankohonana, androsoan'ny kommuna sy ny fokontany ary ny firenentsika ihany koa. Efa tany amin'ny taona 2020 no efa nampanantena ny hanomezana moto ho an'ireo mpanolotsaina 150 ao amin'ny kommuna ambanivohitra i Taolagnaro mba ho ampiasaina ireo mpanolotsaina mitety ny fokontany sy ny asa hafa amin'ny mampanolotsaina azy ireo. Noho ny pitsopitsony ara-panjakana amin'ny famoaham-bolan'ny kommuna izay tsy maintsy mifampiankina koa amin'ny fangatahana lalana amin'ny fanjakana Vohibe dia ny andro ny zoma 7 jolay 2020 teo no natolotra ireo mpanolotsaina tamin'ny fomba ofisialy ny moto miisa 10. No mafisin'ny ben'ny tanàna ny Taolagnaro fa nanaraka ny tolotra sara-panjakana ny fanomezana ny tolobidy tamin'ny fividianana ireto kodiaran-droa ireto. Mba hafan'ireo zaza hiditra an-tsekoly dia nitanterana tao amin'ny biron'ny kommuna Toamasina voalohany ny fanaovana ny kopi fobe. Zaza miisa iray alina eo eo no vinavinaina hisitraka izany mandritra ny hetsika. Anisan'ny mamaha olana ho an'ireo ray aman-dreny sy indrindra ireo zaza. Taloha izy ireo tsy afaka mianatra, tsy afaka misitraka izay zo fototra tokony hananan'ny ankizy fa dia manentana izany ny atao hoe ho antsika ray aman-dreny rehetra, ho antsika izay mananjanaka voateraka. Ny raha atao voalohany dia mandeha mamonjy kommuna manoratra ny anaran-janaka anareo mba ho tafiditra ao anatin'ny boky ny soram-piankohonana aty amin'ny kommuna. Naloboka ho maly talata 20 jolay ary farana rapitso alakamisy 13 jolay ity fizarana kopi fobe eto amin'ny kommuna ambanivohitra Toamasina ity. Ny fiaignan'ireo zaza sy tanora ray alina ireo mihitsy no miatsara. Zegny tsy afaka nandeha mianatra, afaka mandeha mianatra, zegny efa mahazoazo taona ka tokony hiasa na anambady dia afaka miroso amin'izany no ny fananana ny tikopity. Mazava ho azy fa any amin'ny distrika lavitra any zany dia mbola maro tsy manana zany ka ho ataontsika zay aresy lahatra an'zareo any amin'ny distrika. Roa amby efapolo andro sisa dia tomboka ny lalao nosy andehany faraika ambin'ny folo. Tsy mbola nahazo fampitaovana avy amin'ny ministeran'ny tanora sy ny fanatanjahantena hoentina miatrika ny lalao nosy ny taranja ping-pong. Mandritra ny regroupement tsy misy mihitsy
fanatina raha fitaovana avy amin'ny fitoerany izy koa na hoe boje ho an'ny sobeery dia hatramin'izay ny tena ko moa da efaka matetika ny tena miakantany hoe amin'ny sapotra zany a dia fitaovana efaka raketa olona mandiky ndrekiny. Ny ministry ny fiarovam-pirenena, ny ministry ny asa-panjakana ary ny ministry ny asa-tanana sy ny haitao dia nijoro andray an-tanana ny fampitaovana ho fampiofanana sy fanazaran-tena ho an'ny taranja ping-pong hiatrehana ny lalaon'ny nosy ka ny tanjona dia nibatana ny amboara hoy ny ministry ny asa-tanana sy ny haitao. Ianareo safidy anay dia izay kosa zany a mampanantena ny andrafaka medaly amatsofoka ny tenanyprôgramy hoe fampitakoiko ny enina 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 fito mitanjona fito mitanjona dia izay zany ny tiako anantenainay anareo dia soram-basady zay mety fanampiana sy fanohanana aminareo. Manambahiny sampana fampalalam-baovao mity hariva ity fa tsy izay izany fa izareo avy eo amin'ny Canal Plus Monsieur Safidy tompona andraikitra arabaritra eo anivin'ny Canal Plus Madagascar. Miarabanao tompoko. Miarabanao Elisa. Elisa. Sy Abraham Safi. Misy tolotra manokana ve ho entinareo any mpanjifa amin'izao fotoany fialan-tsasatra izao? Adiniko aloha ny arapantsika rehetra ny atokantrano mpanaraka rehetra ny vaovao amin'izao takarivo izao a. Ny misy vaovao tokoa, vaovao mafaly izy io a sy vaovao hoe ataontsika hoe amin'izao fotoanany hoe ny fahatapahan-jiro a sy ny vakansa tonga sy ny fidiram-pianatra ihany koa dia misy ny misy zany ny fanampiana, misy ihany koa ny sady fanomezana izy io avy aty amin'ny Canal Plus. Voalohany amin'izay a anakitelo lehibe aloha no hoentiko androany eto amin'izao arivo izao a. Ny voalohany indrindra dia mikasika an'ilay mety efa entsika rehetra matetika eny amin'ny fahitalavitra eny a na eny amin'ny ihany koa eny amin'ny botika Canal Plus na eny amin'ny distributeur rehetra izay mahazatra antsika rehetra mpanjifa Canal Plus a, misy an'ilay tolotra izy io a amin'ity volanty izy io zany a rehefa ny abonne rehetra Canal Plus a, zany hoe tsika rehetra mpanjifa ny Canal Plus rehetra amin'ity volana jolay ity a rehefa manao ry abonnement amin'ny amin'ity zany a ka manampy an'ilay 10,000 ariary a dia mahazo a tolotra amin'ilay bouquet ambony a zay nanaovanao ry abonnement mandritry ny 10 andro. Zany hoe tondrako fanazavana tsara noho izy mikasika an'izay avy eo fa tonga dia toizako amin'ilay hoe aorianan'izay a misy akoatran'izy io mantsy a isan'andro a misy ny foana an'ilay hoe herinandro bôjo izy zany efa mahazatra antsika dia amin'ity fotsiny izy a nampiavaka kely anazy a dia misy an'izay ilay hoe manampy an'ilay 10,000 ariary izay lasa mahazo 10 andro a ny tokony hoe zany hoe raha ohatra zany hoe mandeha ny eo amin'ny access zany a ao amin'ilay 35,000 ariary moa izy zany a rehefa amin'ny andavanandro ka manampy an'ilay 10,000 ariary zany hoe lasa 45,000 ariary amin'izay fotoan'izay a dia mahazo an'ilay access plus. Ilay access plus ity a somary nisy fotoana zany izy io tsy dia hoe renin'ny mpanjifa Canal Plus a fa mbola misy ilay tolotra access plus dia io somary tondrako fanazavana kely amin'izao takarivo izao a mikasika an'izy io zany a dia fitambaran'ilay access a l'access le essentiel plus izy io zany hoe amin'izay fotoan'izay a maro moa zany amin'ity vacance ity araka ilay nyteneko teo dia misy a ilay hoe fialamboly ho an'ny ankizy a misy ihany koa amin'ny resaka sport a mandeha ohatra zao ny amin'ny formule 1 amin'ny Grande Bretagne a dia amin'izay fotoan'izay a afaka manaraka tsara tsika rehetra amin'ny access dia efa afaka manaraka an'izay ataontsika hoe fandarana sport amin'ity volana jolay ity. Dia mifafofaroa makasika an'ilay toizako teo amin'ilay fahatapahan-jiro anefa tonga ny andro vakansa dia misy ihany koa ilay atao hoe application mai canal izy io tsy vaovao akory a ho an'ny mpanjifa ny Canal Plus rehetra fa efa mipetraka foana izy io amin'izao koa zany efa misy ny fitaraina maromaro misy zany moa ny hoe izy io somary nisy olana kely tatoato a misy hoe tsy fetezana akehitriny a afaka miteny izahay fa efa verina normaly izy io ary efa afaka ampiasaina ny mpanjifa Canal Plus rehetra manomboka hatra amin'ny access zany hoe izy io a maimaimpona moa zany a ny abonnementnao foana ihany moa ny ao anatin'ilay izy amin'izay fotoan'izay. Raha mila fanazavana fanampy no mikasika ny mai canal io a dia tsaratsara manatona eny amin'ny boutique Canal Plus a zay akaiky anao indrindra tsy akaiky antsika mpanjifa Canal Plus efa mahazatra antsika rehetra moa zany.
de amni un mecanal fotin an sentiku kel fotin am lewe tapaka ny jiro satria izy io zany afaka manaraka foana ianao ny vaovao amin'ny TV Plus amin'ny andro ariva rehefa tonga ny ohatra hoe tapaka ny jiro amin'ny andro ariva ohatra dia afaka mamono foana ianao amin'ny alalan'ny telefaonina ianao ihany de avantage ny anko zany zany hoe tondrako fanazavana teknika kely fotsiny ny avantage ny anko dia ohatra zao hoe tsinaraka le vaovao tsika zao dia afaka miverina mijery enregistrena zany dia miverina mijery rehefa tonga ny fotoana ohatra hoe mampalalaka rapitsona ohatra zay dia vaovao fahatelo farany zay mbola tondra gadeau ihany manokana ao amin'ny boutique Canal Plus Smart Tanjombato manomboka rapitso 13 Jolay rapitso 13 Jolay azafady dia tsika rehetra zay mbola tsy tafiditra anatin'ny fianakaviam-bian Canal Plus dia misy ilay tolotra manokana zany no any rapitso ao amin'ny boutique Smart Tanjombato rehefa manao ividy anao souscription zany hoe anao hiditra anao anatin'ny fianakaviam-bian Canal Plus ividy Canal Plus amin'izay fotoana izay rapitso dia misy ilay akoatrany hoe akoatrany ilay fa tonga dia mahazo évasion zany ianao amin'izay fotoana izay dia mbola mahazo antia andreto karazana trousse de voyage reto zany hoe entina mandeha manao vacances moa zany tafiditra ao anatin'ilay hoe niteneniko teo hoe vacances sy amin'ity fotoana ny fialan-tsasatra ity dia zay afatra fifarany hoe falaza taolo ihany afatra farany dia ny Canal Plus dia mame toko foana fa misy foana ny tolotra vaovao natapotra ara zany amin'ny farany volana io amin'ny faharoan'ny volana aogositra moa farany izy io dia mbola misy foana ny tolotra zay ho hitantsika eny amin'ny fahita lavitra sy ny afisy rehetra mahazatra antsika rehetra ihany ihany ankasitrana anao nytolo izay fanazavana fohifohy izay tsaina amintsika fa monsieur safidy tompon'andraikitra rabaritra eo anivin'ny Canal Plus no nitondra an'izay fanazavana izay toizantsika hatrany ny fampalalam-baovao efa tafiditra ao amin'ny lalàna velona misy eto Madagasikara ny fanomezana fahalalàna sy fampitovizan-jo ny lahy sy ny vavy ny vehivavy ihany koa no mandrafitra ny antsasa manilany ny mponina malagasy ka ilaina ny fanomezana setra azy ireo amin'ny fampandrosoana raha nambara minisitry ny mponina sofilira prince fanazavana eo amin'ny sary ny fetra andray mananjara anisan'ny asa tanterahana avy eo anivo ny ministera ny mponina ny paikady hoentina mandresy ny herisetra mifototra amin'ny mahalahy na mahavavy ary miatitra amin'ny ankabetsahany amin'ireo vehivavy sy ankizivavy ary ireo olona manana fahasembanana ao anaty ny fampanajana ny miralenta ny fanomezana lanja manokana ny vehivavy aneho ny heviny amin'ny fampandrosoanan'ny Madagasikara raha ny nambaran'ny ministry ny mponina raha andalàna velona misy eto Madagasikara no jereny dia efa manome ny fahalalàna sy ny fampitovian-jo ny mponina rehetra na ny lahy na ny vavy ho antsika eto Madagasikara vehivavy no mandrafitra ny 150% ny mponina noho izany dia ilaina ny amelana azy ireo aneho izay mety etaeta sivinany indrindry ny amelana azy ireo andray andraikitra amin'ny fampandrosoana hoentina anatsarana ny fiarahamonina sy ny fampandrosoana ny firenena nandritra ny fotoana nankalazana ny andro maneran-tany manimponina dia nanambara ny solombam-bahoaka nambotratrimo fa manana tombony ny malagasy amin'ny fananana fiandrianam-pirenena manokana zava-dehibe loatra ny mponina satria ny mponina no maha firenena ny firenena ary tsy firenena ny firenena anankiray raha tsy ny vahoaka ho aminy ireo ny lazaintsika mponina manana ny fiandriana ny firenena iray noho ny mponina manana ny fomba fiteny ny firenena iray noho ny mponina ho aminy ary manana ny mampiavaka azy ny firenena iray noho ireo mponina ao aminy nisy ihany koa ny fizarana fauteuil roulant sy tena ho an'ny olona manana fahasembanana botifotsy ho an'ny zokiolona kilalao ho an'ny ankizy ary finosana nahitana voamaina sy tsaramaso ary savony nozarainy izany dia nitanterahana tao amin'ny distrika Rambotratrimo tao anaty ny fanamariana ny andro maneran-tany ho an'ny mponina manasantsika indray anaraka ny fombolana androany dia mivoambolana hoe mivolan-draika indray
no ndeha izahana fantarina sy izarana mampiasa. Ny hoe mivolandraika dia ilazana olona miteny rery. Izany hoe tsy misy olona miresaka aminy fa izy rery ihany no miteny amin'ny tenany. Amin'ny teny frantsay ny azo andikana azy dia hoe monologe, na ihany koa hoe soliloke. Voambolana izay azo ampiasaina amin'ny andavanandro, ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Taorian'ny fikaroan'ny manam-pahaizana dia tsikaritra fa taratry ny ahavon'ny lentan'ny fahaizany olona iray ny mivolandraika, na koa hoe fadio no mivolandraika eny an-dalana fa sao lazain'ny olona ondranondrana. Hitantsika ihany koa io voambolana io ohatra ao anatin'ity fehezanteny manaraka ity rehefa amin'ny teny malagasy. Tsy mora ny filazana vaovao amin'ny anao manjery, ilaina amin'ny famerimberenana izany ka tsy maninona mihitsy na lazain'ny olona mahita fa mivolandraika aza. Rehefa izay ary nyfantatsika dia azontsika malagasy izarana sy mampiasa amin'ny andavanandro araka ny tokony ampiasana azy ity voambolana hoe mivolandraika ity rehefa amin'ny teny malagasy. Sarobidy ny teny malagasy ary fahaizana ny mafehy azy. TV Plus Madagasikara. Zahay mihiny fa tsy mivolandraika eto amin'ny platoan'ny TV Plus fa misy anareo marobe mpanaraka ny vaovao amin'izao alina izao. Andaondray risika anaraka ny oara hoe CC crée et fabrique sur mesure toute menuiserie en mélamine et des rideaux personnalisés à prix d'usine. Vous accueille dans son showroom à Ndoutapenak. FCC, l'idée de vos rêves. Si ni tsy fa hoe ny mpivarotra mahazatra anao ny vao shampoing amin'ny endriny vaovao, efa misy koa zao ny vao shampoing voankazo karité ankoatra ny papay efa mahazatra anao. Salovey vao shampoing. Si ni no fisambotra ampifaliana miaraka amin'ny vokatra be otrikaina tokony atsoa. Tsatsina tsara manitra ihany lay e. Mety zaza miasa ho an'ny zaza sy ny vahoaka malagasy. Sini mampiasa savony charbon, manala ny otrika aretina rehetra, manadio ny hoditra ao, mampahisy manatsara bika. Savony charbon mety ho an'ny rehetra. Sini bijoteria iravaka amin'ny vidy volamena, manao ny asa rehetra momba ny volamena sy volafotsy. Magasin Nouveau TB Orichka Box 3 Antananarivo ambany pharmacie Pergola. Sini vaovao be, vaolinina poudre lavande sady manitra no mandroatra tsara nefa tsy manimba tanana. Mbola eo foana ilay vaolinina mahazatra antsika, vokatra vita malagasy. Sini Orange manolotra ho anao. Moteur action. Io fa hitako vita vita ianao raha tatoa ty a de iretsy a de miakatra atao iretsy de nasoloha raha hoaniko ty a hoaniko ty e bravo de ary tena may anareo ty a de miverina mitoronareo zao manao anona zao manao ana posia ahoana ny posia tsaka ahitady any mama Gérald anga izy ty zao hoaninareo ty sa tsy hoaninareo adany zao ny eto zaoko ka le mama mihitsy ny tena ilaiko zaoko de vahoana zavaliengelona mama mbola tsy ao angela aloha fa ty miaratsy mametraka fanontanina kely ray fotsiny ara e raha mangela kloty moa zany ny akiza anakiray de iza ny tokony anadio anazy zany ve de ametsahana fanontaniana sy nareo koa zangaza manelingelona ary posy fasoro ty solomaso ololahy ty fa mahita be ala de resy foana tena maitrabenge za manontany an'izany e solomaso manina mahita tsondro solomaso mahita trondro hoany zaoko fanotaniko fa za maika be zany ve de ola anina e tsy maintsy mamany foana mamany ay teneno ara nyfadinao teneno mamany andeha ho any an-tranonay fa hoana ngana njere pataloha ndray Gérald ngama kaka tsony e sady maratra be fa fomba n'le dala ndray zay nini de zany foana isako zay mandrehefa mba mamimamo any de mia de manolona de manao ohatra zanyenomoko rehefa mamy de lasa misteo mafy be de inona ny atoka avanao ty ah de hianto momany ah natio an'le izy aoko de teneno izy hoe mitondrako kosa anankiray hoe saosatra ny tsaa tenenina foana le dany ma tena amin'io hoaniny sy ny karazany zay fa asiako makany ny mamany e aza ela mafa tenenina naharina foana le rivatsy olona kosa zany nareo verangah olo debe ohatra zao de tonga de ataon'le finaty vavina toka mamany atsoko avy ka mba teneno le rivany ry isan'andro hitako ohatran'izay foana afa amin'ny telefona anao atsoko amin'ny mama aza nytantaraina amin'ny olona izay eo atokantranonao ny tokantrano tokoa tsy aka coupé dans la boîte et il est c'est normal anako ny vaovao izao alina izao mamy fotoana antsika amin'ny zoma ao anatin'ny fandarana zakay iarikaro iarahana amin'ny fanay vima izay kapiteny baria teo alohary amin'ny raha to avy izao no mahazatra antsika ny fandarana atondresaka velomatoko
ny songadim-baovao entiko aminao amin'ny ity hariva ity. Ho amafisina ny fepetra fisoroana amin'ny lozam-pifamoivoizana mahazo ny fitateram-bahoaka eny amin'ny lalam-pirenena. Manoloana ny famaroan'ny lozan'ny seho tao anatin'ny herinandro vitsy tsy maintsy. Mampiasa mpamily roa ny taxi brosy na tsy mihoatra ny 70 kilometatra aza ny toerana aleha manomboka izao. Atao miankina amin'ny fotoana lany eny an-dalana no anapahana ny fampiasana mpamily roa fa tsy araka ny alaveran'ny toerana toy ny teo aloha intsony. Misy amin'ny toerana sasany toa ny Toamasina ohatra no tsy mihoatra n'io 70 kilometatra io saingy noho ny faratsian'ny lalana lasa maharitra ora maro ny fitaterana ka mareraka ireo mpamily tafiditra. Ao anatin'ny fiarovana ny mpandeha amin'izao vanim-potoana ny fialan-tsasatra izao izay mahabetsaka ny fiara mivezivezy amin'ny lalam-pirenena io fanapahan-kevitra io. Sary sy feo Antsara Lalarosoa sy Omega Renevjaune. Tafiditra ao anatin'ireo iarany lozam-pifamoivoizana matetika tatoato ny fiara fitateram-bahoaka eny amin'ny lalam-pirenena. Ankoatra ny olana teknika, ny fareran'ny mpamily no anisan'ny fototry ny lozam-pifamoivoizana raha nambaran'ny tompony andraikitry ny toeram-piantsonana. Misy amin'ireo toerana sasany izay no heverina ho tsy lavitra sy tsy mihoatra ny 70 kilometatra miala amin'ny fiangana no misy azy no efa atao ao anatin'ny ora maro amin'izao noho ny faratsian'ny lalana. Lasa vizaka noho izany ny mpamily. Manoloana izany, nanapaka ny tompony andraikitry ny toeram-piantsonana fa tsy ampanarahina ny alaviran'ny toerana intsony ny fampiasana mpamily roa isaky ny taxi brosy fa arakaraka ny faharetany ity. Ho any amin'ny tompom-piantsonana anefa ny a dia tsy misy ny tômôbila tonga verina. Ny mpamily a dia mihoatra ny 70 kilometra dia misy deuxième chauffeur. Izay nefa tsy mametraka ny deuxième chauffeur mihoatra ny 70 kilometra satria ny 70 kilometra amin'izao fotoana izao dia tsy vita adiny 5 ambin'ny folo raha adiny folo teo aloha. Noho izany a ny fanaovanay mpamily faharoa dia miankina amin'ny faharetany ora. Izay izany aloha ny qualité de service ho anay fahasankarana. Misy ny lalàna fehy amin'ny mpamily na izy mpamily tokana na mpamily anankiroa. Fa amin'izao moa izany a tsy ny kilometra azo tsony ho anay ety amin'ny tobi-piantsonana manokana ety, tsy ny kilometra azo tsony no mikaonty fa le durée, izany hoe le fe-potoana andehanan'le fiara mihitsy izany no mikaonty. Dia voatery tsy maintsy nampiasa mpamily anankiroa, izany hoe ao anatin'izay mpamily anankiroa izay izany a mba afaka matory ny anankiray a rehefa reraka ny anankiray. Tsy maintsy isy fiara ihany koa miandry eny amin'ny toeram-piantsonana isoroana ny fiara tsy hanao dona miverina. Ankoatra izay, tsy ahina ny isiny ny fiakarany saran-dalana amin'izao vanim-potoana fialan-tsasatra izao hoiatrany mpitantana eo amin'ny fiantsonana fasan'ny karana. Tsy maintsy eny amin'ny toerana fivarotana tapakila ihany kosa nefa no manjifa ireo mpandeha. Ny saran-dalana eto amin'ny tompom-piantsonana fasan'ny karana moa dia tsy misondrotra izany fa iny frais hatramin'izay tao amin'ny sondrotan'ny gasoil efa roa taona iny a iny ihany no ampianay hoan'ny mpandeha rehetrarehetra izay azo ety amin'ny tompom-piantsonana fasan'ny karana mba tsy ho voareborebo ny olona any anaty bus na eny amin'ny arabe na anaty fiara fa hiditra amin'ny birao izay andehanany dia anatona ny sekretera ka vola aloha tonga dia mivadika bie ary ao anaty trano fa tsy any anaty tômôbila na eny ankalamanjana. Miteraka fa tiantoka indray ny fampiasana mpamily roa no sady mampitombo ny isan'ny mpiasam-piasaina hoy ny kooperativa tsy miankina. Aina hiteraka fiakaran'ny saran-dalana izany. Ny zotra nasionaly izany mety ho iaho fa zaho tsy tena mafy hoe hiakatra fa mety hiakatra. Ny antony a dia izay zavatra iray satria raha ho an'ny mpanjifa izany izao a dia mitombo ny vola alohana fa ho anay mpitatitra kosa nefa mitovy an'le teo ihany a ny vola raisinay satria lasa raha miakatra ary le saran-dalana dia ny isan'ny plasy lasa miena satria tsy maintsy hipetrahany le mpamily anankiray dia le mpamily mpanampy ihany koa a tsy maintsy homena karama. Dia izay zany mahatonga le izay ho an'ny mpanjifa izany a mitombo ny vola aloha fa ho anay mpitatitra kosa ny teo ihany ny teo satria mba hiarovana izay resaka aksidan izay izany. Efa tafakatra hatrany amin'ny 20 isan'andro ny fiaramiainga eo amin'ny fiantsonana fasan'ny karana amin'izao raha toka nanodidina ny 70 izany talohan'ny vanim-potoana fialan-tsasatra. Izay koa namaragny fiarantsika tamin'ny tsiky androany ity ankasitrano feno anao sy nisaraky taminay hatramin'ny farany. Veloma tompoko.